Iva dio amin'ny lafimba vao hafa mihitsy indray kosika eo amin'ny sehatry ny fampianarana. Miezaka hatrany mampitombo ny fanomezan'ny fafampo ho an'ireo mpanjifa ny hatrany sekoly ambony tsy miankina imedia ka nanokatra lalam-piofanana telo vaovao ao amin'ny formation professionnelle ary anokatra université tsy ho ela ihany koa. Ho fanomezana fafampo an'ireo tanora izay hita ho efa maro no voasariky ny fakana sary sy fikirakirana feo sy mozika ary ny sehatry ny tranokala dia nanokatra lalam-piofanana vaovao indray ny imedia etsy Ambatomitsangana dia ny son sy web ary fotografia. Fotografia moa zany izay ianarantsika ny makasikasika ny tontolon'ny sary rehetra, ianarantsika ny fikirakirana itony teknôlôjia avolenta ny appareil photo avolenta itony, dia ianarantsika ihany koa ny kritika fotografika satria efa avy maka sary ianao mila ihany zany kritikena le zavatra misy ohatra ny ahoana, dia mianatra an'izay zany ireo ankizy ireo. Milafin'ny son kosa indray a dia mizara maromaro izy, mianatra zany zareo installation aloha ny maka ny fikirakirana ny table de mixage ohatra manahoana fanatsatsatohana an'ireny a, mianatra ihany koa izy avy eo a ny fikirakirana ny MAO na musique assistée par ordinateur, dia mianatra ihany koa ankizy ireo ny système radiophonique. Ny web moa zany a izay fanasokatra ihany koa dia fianarana indray iny a mahakasika ny fikirakirana ny tontolo ny internet mihitsy, zany hoe na izy hianatra anao création na site web na ihany koa mianatra izy manao mise à jour na site web. Ankoatra ny fanofanana arasa eto amin'ny imedia dia hisokatra ny sivy marotsa ho avy izao koa ny université imedia izay ahitana lalam-piofanana telo dia ny communication et journalisme, ny multimédia art graphique et design ary ny marketing et publicité. Ireo rehetra ireo zany any dia mety azahoantsika hatramin'ny diplôme bac plus 4, zany hoe bac plus 2, bac plus 3, bac plus 4 zany no diplôme azotsika atreto aloha, dia ny fisoroatana ho an'ny fidirana première année zany no efa misokatra ny fidirana ny rentrée ho an'io première année io zany dia amin'ny 9 mars 2015. Ny farafametrahana ny dossier zany a satria mbola misy ny préselection na dossier a fa tsy nanao concours zany izahay ho an'ity fidirana voalohany ity, fa ny préselection na dossier a dia atao amin'ny fa 7 ny volana Febroary, dia ho an'ireo ankizy rehetrarehetra zany zay atreo farafametrahana ny dossier, dia 8:30 aorinan'izay no mivoaka ny valiny voaray ilay ankizy a na tsy voaray. Efa misokatra ny soratanonarina ho an'ity Université Imedia Ambatomitsangana ity izay ho faranina ny 7 Febroary ho avy izao satria mbola hisy ny fisafidianana ireo izay 30 hiditra ho taona voalohany isaky ireo lalam-piofanana telo ireo. Mbola hiresaka ny portrait ihany Sony Andreniriana, afaka fotoana fohy a ho avy ihany koa i Gotliba hiaraka amintsika ao anatin'ny masolavitra mivadika aorian'ny dokam-barotra.